Kolo FM manolotra ho anao Loza nandalo, tantara nosoratan'i Akora Voasedra sy Miaro Nomenjanahary. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'ny Niravo Yanita. Mandray feo Laura Guinness. Mandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Manantontosa Djihad. Andro fahadimy. Fa inona izao korontana be izao e? Tena tsy vanona le anadahinao ry Mialy a! Mpamono olona! Izy no tao ambadiky ny fahafatesan'ny olon-tianao. Ah, tsy marina izany ry Mialy a! Tsy marina izany e! Dia mbola samy mamaly alina an! Minitra vitsy koa izay ny saika nanaperan'ny lahy naiko satria mahalala ny tsiambaratelon'ny lahy. Ary inona daholo ireo sary miparitaka eo ambony latabatra ireo? Ireo ny porofo raha mila ianao e! Io koa misy horonantsary. Toky a! Dia vitanao ve e? Tsy tsy fanahiniako re ry Mialy a! Tena mifona aminao aho nanafina ny marina e! Voadonako tamin'ny fiara tsy nahy izy fa tsy fanahiniako ny novonoina akory e! Nikoropaka tsy nahita ny raisiny intsony aho dia natsipiko tao anaty kirihitra tao ny fatiny. Andriamanitra ô! Mba henoy ny fanazavako aloha ry Mialy e! Tsy misy hazavaina intsony izao e! Ty ilay rojo nitadiavinao fatratra a! Ty! A! Fa miala fa taiza no nahazoanao an'iny ka? Hitako tena tany an'Eric ity. Tamin'izay nijery azy teny amin'ny tranom-paty. A! Mahaliana ahy dia nentiko nody. Hay ka toky izany ny dikan'ilay litera T e! A! Miala tsiny ary toky fa. Miala. Ny olo-meloka mamono ny malalako tsy maintsy manefa ny saziny a! Mialy a, mifona akia, Mialy! Ah. Dia tena tsy mampino ny zava-nisy a! Dia tena hitoky tokoa ve? Na za aza anie tena tsy mino kaomisera e! Ny anadahiko ihany ve? Ekeko hoe mety tsy fanahy mihitsy saingy nanao hadisoana be izy tsy nitondra azy teny amin'ny hopitaly fa nanary azy tany anaty kirihitra tany. Fa ny mahagaga ihany koa dia ity. Hoe ahoana ry kaomisera? Ahoana moa izany no nahalalan'ilay Mahefa fa hoe handeha teny amin'ilay toerana iny Toky ka nazahoany an'ireny sary sy horonantsary ireny? Hum. Mahavariana ihany an! Mety hoe efa niahiahy koa izy momba an'i Toky ka! Efa nifanerasera ela taminareo angaha izany olona izany? Humm, tapa-bolana teo angamba izay. Tamin'izaho ilay avy tany aminao iny dia nifanena taminy. Izaho aza tsy nahafantatra azy fa izy no tonga dia nahalala ahy. Tamin'ny fomba ahoana? Naman'i Eric efa ela izy. Dia mba mora matokitoky olona anie nareo izany ramatoa kely Mialy e! Ka nahoana kosa moa ka? Mpinamana be tena nifanakaiky anie izy sy Eric e! Eric mihitsy no nitantara an'izany tamiko. Dia ahoana moa izany no inoanao fa tena io olona hitanao io no mahefa aminy? Tsy dia tena takatro ny zavatra tianao hatongavana kaomisera a! Izao no izy ramatoa kely Mialy a! Tsy mba manontany tena ve ianao hoe ianao anabaviny aza tsy niahiahy zavatra ratsy tamin'i Toky? Mahefa izay olona tsy nahafantatra azy indray no nanana ahiahy taminy ka nanara-maso azy ary ary niafara tamin'izao zavatra mitranga izao? Raha misy ny olona tokony mahalala ny toko voalohany dia tsy iza fa enao. Vesatra izany loha kaomisera ka. Aleo angamba aloha hody. Fa mba azoko indramina any aminao ve ilay rojo iny azafady? Averiko aty aminao ihany fa aza manahy. Ty ary. Dia mahazo mandeha ianao ramatoa kely Mialy. Eny tompoko. Tena mahalasa saina marina aloha ireny tenin'ny kaomisera ireny ka. Mahefa. Tena fanampiana tamin'ny fitadiavana ny marina ve no nataony sa zavatra hafa? Raha ny fifandraisan'izy sy Eric aloha dia rariny izy raha nanao ny ainy tsy ho zavatra mba hikarohana izay tena nahavanon-doza e! Ary raha sanatria ka mitombina izay voalazan'ny kaomisera ka! Raha sanatria ka hoe tsy mahefa mahefa? Humm! Tapaka ny hevitro fa andeha ho any amin'ny tranon'i Eric aho izao dia izao. Misy zavatra tiako hamarinina any. Soa ihany aho fa nomeny fanalahidy iray. Enga anie ka mbola tsy nisy fianakaviany naka ny entany ao. Ary aleo akatona tsara ity trano ity sao dia hisy hahatsikaritra ato ny fisiako. Izay. Dia inona moa izany no hanombohako azy? Aleo aloha savaina ny ato amin'ity korotan'entana miporitra kely ity. Toa fatina taratasy be fotsiny aza ny atoko. Ary tsy raha izy. Toa mitovy ihany. Iny latsaka iny? Toa sary? Ie, sary avy tato anatin'ity album ity izy izany an. Andraso hoe avadibadika. Ndry, ireto sarinay. Fahatsiarovana sisa. Oy, ary izy ity? Andraso e! Sary maromaro ireto. Ity izao an, somary efa elaela raha raha ny hatsaran'ilay sary no jerena. Ary misy soratra ny ato ambadik'izy ity izany e. Inona hoe E sy M? An? E sy M? Izany hoe Erika sy Mahefa ve? Ity izany no Mahefa aminy? Ary ity iray ity indray ka! Andraso e! Sary mitokana sady nasiana marika ohatran'ny plus eo amboniny. Misy soratra ihany koa ato ambadika. Dia inona ny vakiny? Ho fahatsiarovana an'i Mahefa, ilay namana tsy mahafoy. Mandria am-piadanana. Izany hoe efa maty izany Mahefa? Efa maty Mahefa ilay naman'i Eric a! Dia iza izany no olona mitonona ho Mahefa iny ka? Andriamanitro ô! Fa inona re ity hitako ity e? Ary tena mitombina izany ny ahiahin'ny kaomisera. Aleo reto alamina haingana a! Dia andeha ho any aminy aho izao dia izao. Tsy maintsy karohina izay misy an'iny olona misandoka ho Mahefa iny. Fa misy zavatra tsy mazavazava amin'izao. Andrakaiky ô! Voadona koa ireto taratasy mivangongo teo ambony latabatra ireto. Aleo averina amin'ny toerany haingana. Antontan-taratasy mikasika ny asa nosahanin'i Eric ireto. Ary mbola tsy nalain-dry kaomisera? Andraso e! Ohatran'ny tsy vaovao amiko ity sary ity an! Ie, tena tsy vaovao. Ka tsy ity ve ilay mitonona ho mahefa? Tena izy ity! Tena sariny ity amin'ny filazana fikarohana ity! Andry akaiky ô! Hay jiolahy rain-dahiny efa ifampitedavana ity olona ity! Hitako izy no tsy nety niaraka tamiko nankany amin'ny polisy tamin'iny! Ary tsy ilay rojo misy litera T ve iny ambozonana iny? Tena izy io e! Tsy misy valaka mihitsy! Tapitra ny fikarohana nataonao Mademoiselle Mialy a! Efa hitanao zay ny marina ka aza mihetsika fa basy ty e! Dia efa miteny aho zay! Mahefa! Mahefa izany ry anona efa maty a! Tsy hainao ihany aza ny nahita an'izany vao teo! Hitovy ity manoloana anao ity, hitovo! Mipetraha tsara ianao fa hitsoko vonjeo eo a! Eh! Fihetsika kely tsy voatandrina dia aparitako amin'ity basy ity ny loha kelinao io. Tsy misangy aho. Tsy vanona. Sa efa maika any hahita an'i Eric a? Izy mantsy efa nalefako nialoha any a! Eny e! Zao a! Za no namono an'i Eric fa ny anadahinao no tratra farany. Ah! 18 petits beurre nanolotra ho anao teo. 18 petits beurre. 60 taona lasa izay. Mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Loza nandalo, tantara nosoratan'i Akora Voasedra sy Miaro Nomenjanahary. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Anita Niravo. Nandray feo Laura Guinness. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Nanantontosa Djihad.